Jeunes Conquerants, tanora manan-tsaina, tanora feno fahendrena, tanora mandrava ny sakana rehetra eo anoloana, tanora manangana orinasa, tanora manan-karena ary tanora manangana tokatrano feno fahasamana. Zany seminaire izany dia natokana ho an'ny tanora rehetrarehetra sabotsy fahatelo ny volana febroary, fahafolo, fafito ambin'ny folo ary ny faefatra amby roapolo ny volana febroary, samy amin'ny 7 ora maraina tsy diso, etsy amin'ny 3 frères andrefa Nambohijanahary. Nahoana no mpitena no avinao, nahoana no mandamy vola mirongony sy ny zava-mahadomelona, nefa maimai-pona ny fahasambaranao amin'Andriamanitra. Nahoana ny ady lehilahy sy ady vehivavy ho viravirainy ny devoly ny tenanao sy ny vatanao. Nahoana ianao no mijanona ho manana diplôma, manana fahaizana, nefa iodikodina fotsiny eraky ny tanàna ary tsy mahita zay atao. Tanora ratsy fiara ka antitra voaratsy loka. Mba tsy ho zany enenao fa ilay tanora nanomana ny ho avy. Hitondra ny fampianarana ho amin'izany ny Pasteur Hery Tiana Randriarimalala ary hitondra ny vavaka ihany koa sy ny tsodrano ho anao manokana. Ho tahin'Andriamanitra ianao. Amin'ny fofen'ny fifaliana no iarabako antsika menakavy mpanaraka ny fandarana indray anio, indrindrandrindra ho antsika Jeunes Conquerants rehetra, tanora mpandresy, tanora mandrombaka, tanora mandray. Falindray amiona amintsika izara aminareo ny fahamarina ny tenin'Andriamanitra. Ivavaka alohantsika milohan'ny idirantsika ho amin'ny teny mitenena Tompo ampahery izay, ampianaro ihany koa ny sitraponao ary mitenena ampanomponao, sokafo ny vavan'ny mpanomponao izay hitondra ny hafatra eto ary apetra ho ampon'ny tsirairay avy izany fampianarana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ato amin'ny Josoa toko fadimy, Josoa toko fadimy andininy faraika ambin'ny folo no hitondrako fampianarana an'io mahakasika ny hoe zanak'Andriamanitra mila miasa, zanak'Andriamanitra mila mandray andraikitra, zanak'Andriamanitra mila manao activité mba hitahin'Andriamanitra ny asan'ny tanantsika. Josoa toko fadimy andininy faraika ambin'ny folo manao hoe ary noho ny apitso ny Pasika dia nihinana ny vokatry ny tany izy tamin'izany indrindra dia mofo tsy misy masirasira sy lango ary nitsahatra ny mana tamin'ny andro apitson'iny dia tamin'ny hinanany ny vokatry ny tany ka tsy nisy mana ho an'ny zanak'Israely intsony fa nihinana ny vokatry ny tany Kanana izy tamin'izany taona izany. Rovina itsika no tokony andro fahagagana, rovina itsika no tokony hetsika dia ho tahin'Andriamanitra ny asan'ny tanantsika. Rovina itsika no tokony mivavaka be ary manatena mirakla satria mirakla tena misy. Rovina itsika ny tokony ampiasan'ny tanantsika mba hanao zavatra, mba hanambinan'Andriamanitra ny asan'ny tanantsika. Zay no loha hevitra lehibe androany. Reto zanak'Israely reto ry havana dia novelom-potsiny nandritry ny 7 taona. Izy ny 7 taona ngarangidina, izy niala tany amin'ny tany Kanana, tany azava tany amin'ny tany Egypta no nanomboka no velomin'Andriamanitra fotsiny izy ireo. Andro Pasika ny elany tao amin'ny tany Egypta, andro Pasika no nivoahany tao amin'ny tany Egypta ary andro Pasika no nitsahara ny mana ihany koa izay nidirany zareo reto tato amin'ny tany Kanana. 7 taona ngarangidina dia nandeha namakivaky efitra ireto zanak'Israely ireto, namakivaky désert, namakivaky lalana sarotra, namakivaky lalana tsy misy rano
tendrombohitra fieny fasiky tany anaty désert tsy nisy azonambolena tsisy azonambolena mangazo tsisy ninina azonambolena nininina tany anatin'ny tany faran'izay maina ny zanak'Israely fa ny zavatra nafinaritra kosa de zao nandritrin'izay 7 taona zay de napana tena azy Andriamanitra fa hanome hanina azy hanome sakafo azy avy any an-danitra ary sakafo avy any an-danitra de nampidin'Andriamanitra ny sakafo avy any an-danitra de mana ny anarany mana misy fotoana ry zareo reo te hihinan-kena satria nihinan-kena izy tany amin'ny tany Egypta any amin'ny tany désert nefa tsisy kena azonao hohanina satria any amin'ny désert Andriamanitra nandefa papeliky no hohanin'izy ireo tany amin'ny tany efitra nisy fotoana izy ireo tsisy rano nosotroina de Andriamanitra nampiboiboika rano an'izy ireo tamin'ny vatolampy mba hosotroina Andriamanitra nanome rano azy ratsorina de hoe ny velom-potsiny izy ireo de ny andrandra fahagagana izy ireo de nanantena fahagagana izy ireo ry havana malala ry tanora malala fiasan'Andriamanitra daholo zany amin'izao vanim-potoana iainantsika zao ny tompony mbola manao fahagagana amin'izao vanim-potoana iainantsika zao ny tompony mbola tena manao zavatra tsy takatry ny saina manao fahagagana ary ny mpino tsirairay avy ny olona tsirairay avy de tsy maintsy nandalo an'izany fahagagana zany ianao raha mijery an'ity fandarany ty efa tsy nanompo an'Andriamanitra ntsony ianao tahaka zao efa tsy nanompo ny tompontsony ianao tahaka zao efa niverin-dalana ianao tahaka zao raha tsy nahita fahagagana fa natonga anao mbola miorina hatramin'ny androany mbola manompo ny tompo hatramin'ny androany tsaronao foana ny hoe tao amin'Andriamanitra nanova ny fiainako tsaronao foana ny hoe tao anaty fahasahiranana be taloha voafatotry ny toka taloha nisy herin'Andriamanitra nidina tao anatinao herin'ny fahagagana de afaka tamin'ny toka ianao afaka tamin'ny zigara afaka tamin'ny jangajangana afaka tamin'ny teny ratsy afaka tamin'ny fahantrana afaka tamin'ny aretina misy ny fahagagana ny nisy toman'Andriamanitra tsika rehetrarehetrareto tsika rehetrarehetrareto ny vavaka de fahagagana daholo de nio ange nandalo fahasahiranana lalina ianao nandalo ady lalina ianao nandalo problema lalina ianao nandalo fahoriana lalina ianao na aretina lalina de zany natonga na hoe andeha hanompo ny tompo ah verevitra andeha hivavaka andeha han'olo tena ho an'i Jesosy de nafinaritra de zao raha vao nanomboka nan'olo tena ianao de nasian'Andriamanitra fahagagana nanomboka nisy vahaolana nisy anabavy zay zao vao androan'ny maraina ny resaka tamiko de zay mihitsy ny tantarainy za pasteur ozy izy natonga nanivavaka tato amin'ny fiangonana de tena nanana olana be pasteur namoy fotanteraka satria nanana ny banky vola ozy izy nanana ny banky vola de efa nanana ny olona vola tototrontrosa ary efa higadra efa torohin'ny olona tena tsy hitako tsony zay vahaolana de nantady mpanao délivrance ozy izy hoe ay za raha misy mpanao délivrance za raha misy mpanompon'Andriamanitra mba hivavaka ho ahy de nanatona andreo mpanao délivrance ry mpanompon'Andriamanitra eo ozy izy teny vavahana vao vita pasteur le vavaka ozy izy ny zokiko avy any an-dafy izay tsy mba mpiantso ahy izokiko io tsy mba mpiresaka amiko izokiko io fa niantso ahy izy pasteur tao arina le vavaka délivrance niantso ahy izy de tonga de nantaniny aho de niresaka teo zay pasteur de nantaniny any amin'ny problème mananako de nandefasany vola pasteur nyréglenandreo troso reo de nihoatra vola mihoatra ozy izy nandoavana ny volan'ny banky nandoavana ny volan'ny olona nihoatra no zay nieritseretiko de lasa tsy mivarotra fananana ndray satria tamin'izay fotoan'izay zany efa saika mivarotra trano hivarotra inona hivarotra industrie efa tena verevitra tanteraka inona tonga nanivavaka pasteur
inona tonga nany vavaka nanolo tena ho an'Andriamanitra. Misy ny fahagagana itsika rehetrarehetra efa tao anatin'ny fahoriana fijaliana aretina fa natonga anao nanolo tena tamin'ny tompo. Ianao le efa verevitra tamin'ny zanaka ao izy efa ho fatany zanako efa tsy miteraka izay mivady, efa firy-taona ny fanambadiana tsy niteraka, tampotampoka teo niteraka, dia iny amin'izay nanolo tena. Inona izay nanolo tena? Nahita fahagagana daholo tsika rehetrarehetra. Ny sasany mety tamin'ny alalan'ny aretina, sasany tsy niteraka, tsy haiko firy-polo taona ny fanambadiana rehefa tsy niteraka. Noho ny efa nivavaka ny délivrena, io fa nahazo zaza, io nahazo zaza lahy, io nahazo zaza vavy. Dia ozy ianao hoe tsy ala amin'i Jesosy tsony aho, hivavaka amin'izay aho. Misy amintsika efa tena verevitra tamina asa, tsy nananasa, vao nanomboka mivavaka ianao dia nahita asa. Vao nanomboka mivavaka dia nahita asa. Misy amintsika tena hoe potika ny tokantrano rava, fa dia fahagagana daholo ny zavatra hitanao voalohany ary naresy lahatra anao, izay ianao vao resy lahatra mivavaka. Misy olona ambony anankiray zay député zay mpiara-mivavaka, efa nitsabona tany Frantsa tany izy io, tsy sitrana nitetezana dokotera tany Frantsa tsy afaka. Noho ny tonga teto Madagasikara avy any Frantsa izy nahita tamin'ny YouTube, tamin'ny internet, ny toriteny sy reny fijoroana vavolombelona sy fahagagana reny nahita tamin'ny YouTube, tamin'ny internet. Dia iny fa resy lahatra niantso tamin'ny telefôna Pasteur, aleoko miverina any Madagasikara hitsabo tena, satria nahazo ny député narary nanisy nangididy hatrany tapon-dohatra any Paladia mangididy tsy akitsany, mangididy foana izany. Dia zay ny nakanisany tany Frantsa nitsabo tena tany amambolana maro tsy sitrana. Dia nahita toriteny sy fijoroana vavolombelona tamin'ny YouTube, tamin'ny internet, iny naresy lahatra azy andeha hivavaka tany Frantsa izy niantso telefôna, mba raiso ary Pasteur délivreo ahy, tsy hitako tsony fa mitsabo tena ty Frantsa tsy sitrana. Ny olona ny alehan'ny olona any Frantsa hitsabo tena satria miverina fa ny fitsabona faratapony tsy sitrana. Izy ndray avy any Frantsa tsy sitrana avy any hiverina ty Madagasikara satria hitany fa manafaka Jesosy ary manasitrana. Fô ny vavahana indray andro miaraka tamin'izay nanjavona ny aretina sitrana. Miracle ny anaran'izany, izany no natonga azy nanolo tena, izany no natonga azy mivavaka, izany no natonga azy nanompo ny tompo. Satria hitany le fahagagana, hitany le herin'Andriamanitra. Hatramin'izao izy nanolo tena ary hatramin'izao izy mivavaka. Alleloia. Hatramin'izao izy mivavaka. Kisaorana ny tompo izany rehetrarehetra izany. Misy ny fahagagana ry havana malala, fa saingy izao tsy mandrakizay akory ny tompo dia anao fahagagana foana, anao fahagagana izy manao fahagagana foana mandrakizay fa eo amin'ny fiainatsika, eo amin'ny fiainako dia misy fotoana averiko, misy fotoana izy ray manontolo, Andriamanitra ray manontolo manao ny action, manao ny asa rehetra, fa misy fotoana ianao ampanoviny. Ary dia zany mihitsy ny zavatra nitrangy eto amin'ity Josué 4:5 ty. Rehefa hiditra amin'ny tany Kanana ny zanak'Israely, dia hoy izy voalaza amin'ny Baiboly, ary noho ny apitson'ny Pasika dia nihinana ny vokatry ny tany izy tamin'izany andro zany zanak'Israely io, dia nofo tsy misy masirasira sy lango, ary nitsahatra ny mana tamin'ny andro apitson'iny, nitsahatra ny mana noho ny apitson'iny. Dia tamin'ny nihinana ny vokatry ny tany ka tsy nisy mana ho an'ny zanak'Israely intsony, fa nihinana ny vokatry ny tany Kanana izy tamin'izany taona izany. Fantatr'Andriamanitra mihitsy hoe eto ianao no mila fahagagana, fa eto ianao mila miasa, eto ianao tsy maintsy atosika Andriamanitra ary Andriamanitra no mandray an-tanana.
de tsy azo ataony hoe zatra nino hoe efa nahita fahagagana fa andao atory fotsiny atao trano atory manalala fa fahagagana foana ny ainana de mivavaka kely de mivavaka de fahagagana de fa misy fotoan'Andriamanitra ny teny eto hoe nitsahatra ny mana de nasain'Andriamanitra ninana ny vokatry ny tany ny zanak'Israely. Inona ny dikely hoe ninana ny vokatry ny tany? Andana am'izay miasa kely aloha, andana am'izay mba manao zavatra, ndana am'izay mamboly, ndana am'izay miopy, fa ny asan'ny tananareo am'izay manomboka eto ho tahiko ny asan'ny tananareo, ho tahiko ny asan'ny tananareo. Zay na tonga ny baiboly ny laza rehefa manomboka ny jerytsika ty amin'ny Deutéronome 20:20 manao hoe raha miaino tsara ny feo an Jehovah Andriamanitra ao ianao ka mitandrina anaraka ny didiny rehetra izay andidiko anao anio de ho asandra Jehovah Andriamanitra ambonin'ny firenena rehetra amin'ny tany ianao ary ho tonga aminao sy ho azonao zao fitahina izao, zao fitahina rehetra izao raha miaino tsara ny feo an Jehovah Andriamanitra ao ianao. Ho tahiny ianao any an-tsaha ary ho tahiny ianao any an-tanàna ary ho tahiny ianao any an-tsaha. Ho tahina ny ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao sy ny ateraky ny biby sioponao de ny ateraky ny omby sy ny ateraky ny ondry amanosinao. Ho tahina ny aronao sy ny vilia fanaova-mosonao. Ho tahina ianao raha mity zary ho tahina ianao raha mivoaka. Inona ny dikan'izay? Fotoanan'Andriamanitra hoe eto ianao afaka tsy miandro mana intsony, tsy mana-tena mana intsony, fa eto ianao de ozy izy hoe ho tahina ianao an-tanàna, ho tahina ianao any an-tsaha, ho tahina ianao raha ny kibonao ny vokatry ny taninao sy ny ateraky ny biby fifonao, ny ateraky ny omby sy ny ateraky ny ondry amanosinao, ho tahina ny aronao sy ny vilia fanaova-mofonao. Manomboka eo zany de zao le asa taonao, le fambolena taonao, le fiompiana taonao no manomboka misy fanambinana, manomboka misy fitahina. Eo amin'ny 1:1 de ozy izy manao hoe ary ataony Jehovah mananamby ampy izay asoanao de ny ateraky ny kibonao sy ny ateraky ny biby fiompinao ary ny ateraky ny taninao any amin'ny tany zay nianana ny Jehovah tamin'ny razanao fahomenanao. Eo amin'izay zany manomboka ny fitahin'Andriamanitra, manomboka miasa, manomboka mihetsika ny tananao, manomboka manao zavatra ianao. De ozy izy eo amin'ny 1:7 hoe ho ataony Jehovah alohany ianao fa tsy rambony eo ambony tokoa fa tsy ho ambany. Zay ny programan'Andriamanitra. Manomboka manao zavatra ny tananao, manomboka mihetsika ny tananao. De amin'ny fotoana amin'izay anao mihetsika de manaraka anao ny fanambinana. Amin'ny fotoana amin'izay anao mihetsika de ho tahina ny asa ny tananao sy ny zavatra ataonao rehetra zay rehetrarehetra makasika ny fiainanao. Zany no hevitr'Andriamanitra, zany ny planin'Andriamanitra. Eo zany misy adosoana kely indraindray, adosoana kely indraindray amin'ny fampianarana sy ny fitezana ara-panahy ary amin'ny toriteny sy ny fampianarantsika mpanompon'Andriamanitra. Indraindray le izy misy adosoana kely satria misy mpino tsy eritreritra hiasa mihitsy, misy mpino tsy eritreritra ampiasa ny tanany mihitsy, misy mpivavaka te atory fotsiny ao an-trano de manantena fahagagana, misy mpivavaka ny akamona no mibaiko azy kamo ara-tsaina, kamo ara-batana, kamo hetsika de ny vavaka fotsiny ny eritreretana mivavaka de ho tahin'Andriamanitra. Ozy izy mivolaza amin'ny baiboly ao amin'ny epistily izay tsy miasa aoka izy tsy hinana, izay tsy miasa aoka izy tsy hinana. Inona ny dikan'izay? Mila miasa, mila manao zavatra ary eo ambadika le asa taonao ao no anambinan'Andriamanitra anao. Ny asa fotsiny samy manany azy. Raha tena pasteur ianao de io asana maha-pasteur ataonao io no anambinan'Andriamanitra anao, fa tsy pasteur miandry fafolo-karenan'olona fotsiny ko, tsy pasteur miandry rakitra fotsiny ko, fa pasteur mamoritra loaliky,
pasteur miconcentré tsara amin'ny asan'Andriamanitra, pasteur mandray olona mikarakara fanan'olona, pasteur mivavaka ho an'ny olona, manao délivrance ho an'ny olona, pasteur mandray vision avy amin'Andriamanitra, pasteur mivavaka mba hatonga ny olona ho sitrana ho afaka amin'ny aretina, fa tsy pasteur miandry alahady anangona fa folo karena de mahay mandahateny de mitsotsotra sy manao plaisir eraky ny tanàna de mihinana pizza de mihinana jus de manao lasesta rehefa tonga ny amin'ny ray atoandro de mitetitety sy midikodina eraky ny tanàna de manatena ositra ny olona fotsiny sy manatena ositra fotsiny fa tsy asa ho an'Andriamanitra sady tsy mamoritra lohalika tsy mivavaka ho an'ny olona tsy manao délivrance ho olona tsy fa miandry fotsiny hoe za be ositra. Andriamanitra tsy mampiasa olona kamo zany. Andriamanitra tsy mampiasa olona kamo zany. Olona mavitrika, olona vonanao zavatra no ampiasain'Andriamanitra. Zany ampahafantariko tsara atsika zany. Ny pasteur tsy mipetrapotsiny zany, eo koa no anitsiko ny ny olona mpanakihana. Ny fieveran'ny olona mpanakihana sy ny olona tsy mivavaka de hoe za ny pasteur zany a de olona matavy be a de miandry volan'olona fotsiny a de matoritory de mampiresaka satria ny heverin'ny olona jentilisa sy ny olona tsy mino fa mampiresaka io mitoriteny io mampiresaka. Azafady ohatranay zany lazany aminao fa mafy ny asanay andro manalina. Mafy zany mandray olona zany manao délivrance tsy akijany vo hitan'ny olona ianao tsy amelan'ny olona mandray olona mandray problème-ny olona isan'andro miresaka amin'ny olona isan'andro miresaka vo atonga ny olona de avy antanina pasteur ny tokony atao ino manana olana ohatr'izao zay zany totofan'ny olona ianao isan'andro mitoriteny mivavaka ho an'ny olona isan'andro fa tsisy pasteur mipetrapotsiny zany ka ho tahin'Andriamanitra. Azafady tsisy pasteur mipetrapotsiny sy olona kamo lasa kamo vavaka ho ambinin'Andriamanitra tsy misy an'izany. Ny olona vonona hetsika ary zany ao anatin'ity fandarana Jeunes Conquerants ty no iatsoko ny tanora. Ry tanora mandehana de malaina fa rehefa mazoto tsy afaka intsony. Teny mbola tanora ianao, aza miandry velom-potsiny ray aman-dreny, aza miandry fanampiana lava fotsiny zao amin'ny ray aman-dreny. Mila mandinika ianao Jesosy inona ny tokony ataoko, inona ny tokony tanterahako, ary ny asan'ny tananao, ny tananao iny tian'Andriamanitra ho ambinina. Iny tananao iny tian'Andriamanitra ho ambinina. Misy fotoana ny fahagagana fa misy fotoana iasana. Ka le fotoana iasana io tsy hoe le miasa mafy de le miasa mitsemboka de le asa mpanandevozany, tsy zany le resahan'ny Baiboly. Fa miasa kely ianao, manetsika ny tananao ianao fa misy fanambinana. Zany ny fiasan'Andriamanitra. Miasa kely fa misy fanambinana. Mila mietsika de misy fanambinana. Miasa kely adiny roa nefa mahazo 5 millions isan'andro. Miasa kely tapakandro nefa mandray 20 millions isan'andro. Zany le zavarasain'Andriamanitra ataotsika. Ary zany ny eto amin'ity Deutéronome 28 ty. Hotahiny ianao any atsara, hotahiny ianao any an-tanàna, hotahiny ny ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny tanao sy ny ateraky ny biby sioponao. Atsy amin'ny ateraky ny akohanao sy ny vorotsolozanao, ny ataonao zany miopy akoho fotsiny. De rehefa miopy akoho ianao de Andriamanitra miaro ny akohanao, miaro ny akohanao amin'ny ino izy ty bariky. Hotahina ny ateraky ny biby fioponao, hotahina ny ombonao. Alléluia. Zany le izy. Manao fotsiny ianao, mivarotra kely manao siposa fotsiny ianao, de an'Andriamanitra ny toyany manosika fanambinana avy ato aoriana. Manendy frity fotsiny ianao, de Andriamanitra manambona fritinao. Zany le izy. Manao fromage ianao, mivarotra gargote ianao, de Andriamanitra manosika an'le izy amin'ny fanambinana. Zany hoe
le fahagagana misy any, le fanambinana misy any, fa amin'ny alalan'le hetsika ataonao no hanambinan'Andriamanitra anao. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra eto amin'le joso avaketsika teo hoe eo amin'ny joso atoko 5 io hoe ary noho ny apitson'ny Paska dia nihinana ny vokatry ny tany izy tamin'izany andro zany indrindra dia mofo tsy misy maserasera sy lango. Eo amin'ny 12 no tena zava-dehibe manao hoe ary nitsahatra ny mana tamin'ny andro apitsony iny dia tamin'ny nanany vokatry ny tany ka tsy nisy mana ho an'ny zanak'Israely intsony. Dia nihinana ny vokatry ny tany Kanana izy tamin'izany andro zany. Jerinareo tsy hoe kory vonon'Andriamanitra ho faty amin'izay zanak'Israely eo amin'izay nareo fa ilozako tsy te halalana tsony tsy zay fa efa mipreparen'Andriamanitra no manin'Andriamanitra ny vokatry ny tany, no manina ny akondro, no manina ny mangazo, ny katsaka, ny vary, ny voanjobory, ny tsaramaso, efa no manina daholo tao amin'ny tany Kanana. Dia efa nanomboka nahandro sakafo dia ozy ny tompo efa tonga amin'izay ny sakafo, reo ny haniko hoaninareo, reo ny vary sy ny loka atsahatro amin'izay mana. Zany le fiasan'Andriamanitra. Misy fotoana ianao miandro mana latsaka avy any an-danitra, zany daholo ny fiainan'ny mpino. Fantatr'Andriamanitra ianao hoe eto ianao aloha tsy maintsy velom-potsiny, eto ianao tsy maintsy asiana fahagagana, eto ianao tsy maintsy tahina, eto ianao tsy maintsy fahagagana aloha ny ainanao satria sebotra loatra ianao ao anaty ady dia omen'Andriamanitra anao fahagagana. Dia amin'iny fotoana iny tsy hoe misy fahagagana dia aloha amin'izay neny andoro zay mamatory fotsiny atao trantsika roa fa efa ny tompo efa mamelona dia efa mitsotra samaraina atao andro hariva eo ambony fandriana fotsiny fa misy fahagagana. Akamona ny anaran'izany, akamona. Fa rehefa hitan'Andriamanitra amin'izao hoe tokony miasa ianao dia mila miasa ianao. Ary Andriamanitra misy fotoana efa manokatra lalana ho anao, ataovy ty ndana amin'izay manao an'ity dia ozy izy ianao hoe mamboly voky tsy mamboly voky, misy fahagagana foana eo. Attention fa ho tary ianao dia nanantena fahagagana ianao tsisy tsony. Ny antony tsotra efa nasain'Andriamanitra hiasa tany amin'izay ianao, hiasa amin'ny vokatry ny tananao amin'izay ianao, dia ny vokatry ny tananao amin'izay no ambin'Andriamanitra. Marobe ny olona efa hitako tao anatin'izany ary ditako eo ny tahirin'Andriamanitra tamin'ny zavatra rehetra. Rahalahy sy anabavy malala, andao aloha anaraka nyity fijoroana vavolombelona ity tsika izay ahitanao zany Andriamanitra mbola manao zavatra ho an'ny olona rehetra izany ho arahantsika avy hatrany fijoroana vavolombelona izao. Jeunes Conquerants, tanora manan-tsaina, tanora feno fahendrena, tanora mandrava ny sakana rehetra eo anoloana, tanora manangana orinasa, tanora manan-karena ary tanora manangana tokantrano feno fahasambarana. Zany seminaire izany dia natokana ho an'ny tanora rehetrarehetra sabotsy fahatelon'ny volana febroary, fahafolo, fafito-ambin'ny folo ary ny faha-efatra-amby-roapolo ny volana febroary, samy amin'ny 7 ora maraina tsy diso, etsy amin'ny 3 frères andrefa nambohijanahary. Nahoana no mpitena no avinao, nahoana no mandamy vola mirongony sy ny zava-mahadomelona nefa maimai-pona ny fahasambaranao amin'Andriamanitra, nahoana ny ady lehilahy sy ady vehivavy ho viravirai ny devoly ny tenanao sy ny vatanao, nahoana ianao no mijanona ho manana diplôma, manana fahaizana nefa iodikodina fotsiny eraky ny tanàna ary tsy mahita zay atao. Tanora ratsy fiary ka antitra voaratsy loka, mba tsy ho zany enenao fa ilay tanora nanomana ny ho avy. Hitondra ny fampianarana ho amin'izany ny Pasteur Hery Tiana Randriarimalala ary hitondra ny vavaka ihany koa sy ny tsodrany ho anao manokana. Ho tahin'Andriamanitra ianao. Vao natao mariazy tamin'ny Desambra ianao raha tsy diso. Manonona fiadanan'ny tompo aloha rangahy. Fiadanan'i Jesosy amintsika mpiara-mivavaka rehetrarehetra. Izy sady polisy inspecteur no manana orinasa ihany koa raha tsy diso. Sa eny zay aloha zany ny tena polisy aloha nareo fa ny orinasa ny tantana sa ny joroko vavolombelona eto zany dia mahakasika ny nisy fotoana nanomboka 2013-2014 zany tamin'izay
dia tao anatin'izay tena niainga tamin'ny tsy nisy mihitsiny. Dia tao anatin'izay hoe niainga tamin'ny tsy misy zay a tena mivavaka foana zany nanaraka Toriteny Pasteur zany. Dia rehefa nandeha amin'izay fotoana mbola nianatra moa zany, dia tao anatin'izay a nanao an'le resaka ina moa izy teo, nanampy any dadanay zany no niandohana voalohany. Dia nanana heritreritra amin'izay hoe maninona moa raha mba hoe anokatra orinasa ho antsika ry dada. Dia tamin'izay fotoana izay moa zany iny koa zany sakana foana, zany hoe problème foana zany ny ampiseho an'le ray aman-dreny zany hoe mbola sarotra satria tsisy an'le moyen. Zay le teny teo hoe efa hoe mafy io tsy vita io sarotra io. Tsisy an'le moyen zany izy ahafahana manao amin'ny karakaran'izay. Dia ianao zany nanana toe-tsaina mihitsy tamin'izay hoe tsy maintsy vita ny anaran'io. Dia voninahitra ho an'i Jesosy aloha fa tafatsangana soma tsara le orinasa. Alléluia. Tamin'ny 2017 New Vision Communication ny anarany New Vision Communication. Misehatra amin'ny resaka marketing sy communication izy. Dia rehefa nandeha ny fotoana tena tsy mora le izy zay no ampaherezako anareo tanora tsy mora le manao zavatra, surtout hoe misehatra amin'ny asa goavana zany be dia be ny adiny lalovana, betsaka ny adversaire matanjaka. Fa ianao zany rehefa hoe manao zavatra tsara, rehefa miaraka amin'Andriamanitra ianao dia tonga ho azy foana ny zavatra rehetrarehetra zany. Sivitehaka mafy zany. Yasina. Yasina moa zao tena firy taona ianao zao? Firy resaka le micro? Miarabanao aloha faly manona fiadalan'ny tompo ho antsika rehetrarehetra indrindra ho an'ny tanora. Firy taona zao? 24 ans. 24 ans. Fa izy mirahalahy no misehatra ao anatin'le orinasa, karazana sady fanaovana imprimerie izy io no le sehatra hitanareo le panneau publicitaire le labasy be reny le eny amin'ny any reny le any reny. Raha tsy diso mikirakira rehefa mahazo marché nareo ohatrany centaine de millions ny zavatra ohatr' zany. Raisika le micro aloha dia sady mbatizanao ny resaka lova teo. Ie, voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany tao anatin'izay fotoana zay dia be da be ny ady lalovana, fa isaorana ny tompo eo foana i pasteur mankasitraka indrindra nampahery ary izao foana ny tenen'ny pasteur rehefa miresaka hoe ny tsodrano izay omeny dia tsy miova mihitsy. Tamin'izany fotoana izany manko pasteur nanome tsodrano anyzokonay tamin'le voanomboka anao an'le projet mihitsy hoe anao an'izao. Dia tamin'izay fotoana izay pasteur tsodrano hoe tsy maintsy ho lasa lavitra hozy izy pasteur. Dia taty aoriana isaorana ny tompo fa tena nisy fivoarana ngeza be nisy fivoahana goavana be na amin'ny fiainanay zany, satria tamin'izay vao nanomboka mivavaka tato dia tena sahirana be. Zay ara nisy fotoana tamin'izany tena mivarotra kafe tamin'ny siny teny an-dalana teny mihitsy. Varotra kafe amin'ny siny? Ie, dia nisy fotoana zay nahazo tsena teny Andavamamba teny mivarotra kafe tamin'izany. Varotra kafe sy mofo? Varotra kafe sy mofo. Dia isaorana ny tompo rehefa nanana fahasahiana moa ny fampianaran'ny pasteur dia mampianatra foana ny tanora hoe anana fahasahiana. Dia rehefa nanana fahasahiana niaraka tamin'Andriamanitra dia isaorana ny tompo fa nandroso moa izay zany anankitelo no niara-niasa tao anatin'izay fotoana izay. Fa rehefa taty aoriana le izy mety hoe noho ny fitondran'ny tompo dia lasa nanana andraikitra hafa zokonay. Le pasteur lalova Zany hoe rehefa taty aoriana zany nisy fotoana indray pasteur atao amin'ny 3 frères ambany hoe nareo tanora ozy izy misy fotoana hiasa mpanjakana, hiasa nanao tsodrano amin'izay zany pasteur. Dia nieritreritra zany amin'le situation misy anao hoe za moa zany efa ohatran'izao efa misy orinasa dia ahoana ny fomba hoe ahafahana manao an'izany. Zany hoe tsy netinino zany fa za tena nandray hoe tena ho tanteraka amiko. Le faminaniny reny? Ie, le faminanina ho lasa mpiasa-mpanjakana. Ho lasa mpiasa-mpanjakana. Dia voninahitra ho an'ny tompo fa nisy ny concours na polisy moa zany dia afaka soma tsara ny polisy nareo zao? Fa inspecteur nareo? Zay indrindra pasteur. Dia tao anatin'izay zany hoe aizany sary tsy sary hoe efa misy sary io zao zany hoe nafindra tamin'ny zandrinay moa zany le orinasa io
satria tsy miaraka mihitsy zany le polisy le resaka société zany ie de misy zany miandraikitra sy miandray an-tana ianao zany zao no mpitata anazy eo asifiteka mafy zany raha tsy diso a voainga nareo mividy machine sa avy any an-dafy tany chine mihitsy nafarana ohatrina ny mividy le izy le izy amina centaine de millions vidy le izy voninahitra ao an'Andriamanitra raiky ihany fa raha fiandohanay zany tsy possible mihitsy avidy le izy a de sorana ny tompo fa isay le tsodrany pasteur zay rehefa resaka taminah hoe fotoana ho an'ny zanak'Andriamanitra tao arinany coliseum iny a de be da be mihitsy nisy marché zay mbola tsy niraisinay mihitsy a nisy marché goavana be a zay mbola tsy niraisinay metotsinina ny le chiffre le goavambe zay mba manodididina 400 millions any asifitehaka mafy zany enareo zany 400 millions tsara ihany manko en'olona fa reo izy ny olona hoe angamba 2 millions 5 zany marché goavambe zany otrinona hoe raha laha tanora reto no manomboka misehatra amina zavatra ohatry zany a ampaherezako ny tanora rehetra fa tsisy mafy tsy laitra ny zoto a tsisy ady tsy ho resinao zany azon'Andriamanitra aperaka eo amin'ny plasinao ianao alleluia ny raha lahalovany efa nanambady vao tamin'ny décembre teo mariazinareo a zany taty moa izy iny sa tany amin'ny 3 frère zany nanamasina azy raha tsy diso alleluia mbola tsy manambady raha tsy diso efa misy mbola tsy manana anareo nirenge raha vao manan-karena de tsy olana mihitsy tavitehaka mafy zany sa tsy marina zany aka zany ne tsara eny resahana kely ampiatsiana ny amponin'ny tanora fa tsy mila miady lehilahy sy vehivavy zany fa raha vao tahin'Andriamanitra ianao de tonga ho azy ny zavatra rehetrarehetra so de mbola manakambary nareo mirahalahy mialohan'ny amara-paranana ny rehetrarehetra fampaherezana kely zany avy aty aminao hoe tsy voatery ny androanao mety hoe taranaka mety hoe any amin'ny fianakavianao a mety hoe karazana fianakaviana sahirana ianao a mety ihany koa ianao tanora azo lazaina hoe noho ny amin'ny antony zava-misy de mety hoe tsy maintsy nijanona tamin'ny fianarana fa izao hoe tsy miankina amin'ny situation anao androany zany a ny hoavinao fa miankina ny tanjonao a miankina ihany koa amin'ny finoanao a sy ny fahasahinao de ho le ten'Andriamanitra hoe ankino amin'ny Jehova ny asanao a de ho lavorary za rehetra kasainao makasitraka alleluia raha lahalofo ie ny afatra ho an'ny tanora zany a de zao zany hoe sakana ho atsika tanora foana zany a le hoe aiza ny vola aiza ny zavatra anaovana anazy zany hoe le moyen foana zany de tavintsika mialoha aloha nefa tadidio tsara fa tsy afaka nianana le moyen eo ampelantanana mihitsika raha tsy mandray décision aloha zany hoe manapa-kevitra fa hoe zao ny zavatra ho atao a de zay zany ny afatra de mampahery an'ny tanora rehetrarehetra tsy mora le misehatra amin'le izy a arakaraky ny akaranao zany misy problème vaovao foana migoavana foana le problème fa rehefa eo Jesosy a rehefa miaraka amin'ny Jesosy ianao a de tena milamina ny zavatra rehetrarehetra orakoraka Jeunes Conquerants tanora manan-tsaina tanora feno fahendrena tanora mandrava ny sakana rehetra eo anoloana tanora manangana orinasa tanora manan-karena ary tanora manangana tokatrano feno fahasambarana zany seminaire izany dia natokana ho an'ny tanora rehetrarehetra sabotsy fatelon'ny volana febroary fahafolo fa 17 ary ny faefatra amby 20 ny volana febroary samy amin'ny 7 ora maraina tsy diso etsy amin'ny 3 frère andrefa nambohijanahary nahoana no mpitena no avinao nahoana no mandamy vola mirongony sy ny zava-mahadomelona nefa maimay-pona ny fahasambaranao amin'Andriamanitra nahoana ny ady lehilahy sy ady vehivavy ho viravirainy ny devoly ny tenanao sy ny vatanao nahoana ianao no mijanona ho manana diplôma manana fahaizana nefa iodikodina fotsiny eraky ny tanàna ary tsy mahita zay atao tanora ratsy fiary ka antitra voaratsy loka mba tsy ho zany enehinao fa ilay tanora nanomana ny ho avy hitondra ny fampianarana ho amin'izany ny Pasteur Hery Tiana Randriarimalala ary hitondra ny vavaka ihany koa sy ny tsodrano ho anao manokana ho tahin'Andriamanitra ianao
Isaorantsika ny tompo izay fijoroana vavolombelona mahafinaritra. Tena ataoko fa voarayanao tsara ireny zavatra ireny ary nandraisantsika lesona mahafinaritra. Eto ampamaraparanana zany dia milaza foana hoe mila mahatakajavatra tsika pino, mila mahatakatra tsara ny fahamarinana ara-baibolitsika. Roviana tsy maintsy miandry an'Andriamanitra ary tsy maintsy manantena fahagagana, ary roviana tsy maintsy mba mihetsika ny tanako. Le izy tsy hoe rehefa hetsika ny tananao zay koa de mariako, tsy hoe hetsika ny tananao de adinonao am'izay ny tompo. Tsy zany nge le resake, tsy hoe ay ve zany pasteur mila manao zany de va alo am'izay ataoko rery ary, tsy zay le izy. Fa manao zavatra ianao fa miankina amin'Andriamanitra, manao zavatra ianao apetraka eo am-pelantanan'Andriamanitra. Fa tsy hoe efa tsisy miracle ntsony de lasa hanao zavatra am'izay anao, toy izy ianao ny herin'ny tanako sy ny fahaizako sy ny fahalalako ty, non, tsy zany. Mbola Andriamanitra koa no mitondra fanambinana eo amin'ny fiainanao. Eto manasantsika rehetra mpanaraka ny fandarana amin'ny sabotsy ho avy izao tsika le 24 le 24 moa izy io 24 février no amaranantsika ny ity séminaire ho an'ny tanora Jeunes Conquerants ity, izay ampianarako loha hevitra anankiray tena ngeza be no hoe inona ny mahatonga ny faharavana eo amin'ny olona mpandraharaha, inona ny mahatonga ny faharavana arabola eo amin'ny asanao, inona ny mahatonga anao tampotampoka eo tsy mety tampoka atao ny zavatra natao de mikatona an-tsena bokany trosa. Ampianariko zany akoatra n'le fahafantarantsika leo misy oziny, akoatra ny fahafantarantsika leo misy mamosavy, de inona daholo ny mety problème any amin'ny toetsaitsika, inona ny mety olana mahatonga ny tsenanao bloqué, inona ny olana mahatonga ny zavatra rehetrarehetra tsy mandeha tampoka ary faharavana tampoka. Fa misy olona nge tratran'izany efa nreharery ny rehare, nahazo trano be da be, nanangana trano eto sero, nanana tomobile, miditra million isan'andro, efa mba mibotsombotsina mihitsy hoe navita zavatra, manan-karena, efa tena mizesta eraky ny tanàna mihitsy, nampiasa olona firy nitsangana ny orinasa tampotampoka eo anana amin'ny banque 500 millions, natao trosany, natao antoka ny trano, natao antoka ny tomobile, tampotampoka eo anana ny banque 1 milliard, tampotampoka eo tototro ny trosa, nefa efa niainga, efa niainga, efa niainga, efa niainga, efa nety, efa ry amin'ny faratapony, efa tafatsangana daholo ny trano, nananana tomobile, tena efa hoe mpanan-karena, fa tampotampoka eo rava. Ho ampianaritsika zany indrindrandrindra ho anampino, satria ny pino tokony efa hoe tapaka ny oziny, ny pino efa hoe niala ny oziny, ny pino efa hoe fa délivré. Maninona ary ny mbola tratrana zavatra ohatr' izany tsika? Misy zavatra mila takatrao, misy fampianarana mila voaray anao. Indrindraindrindra itsika lefa nanomboka zavatra ireny, misaotra ny tompo moa voninahitra ho an'Andriamanitra fa tena hoe maro ny tanora tao anatin'izay telo herinandro zay tena misaotra an'Andriamanitra fa amin'arivony ireo tanora no nanomboka mba mananasa, anarivony tao anatin'izay telo herinandro zay nanomboka nananasa. De tena mba mahafinaritra amin'izy ireny le mbo zay miantso anao sy mba miona aminao de mba andehanao livraison pasteur, mba efa nety pasteur, mba efa nanomboka. Sa zao pasteur mba efa mba mahazo 10,000 ny tombony, maka 10,000 ny tombony amin'le tana midiko de 3,000 ny manao livraison, mba efa mahazo 4,000 aho zany. Ny an'ny sasany jipo kely anankiray mba azahoana ray alina,
tena hita mihitsy hoe de le tanora kely reny daholo mba tanoranora kely reny daholo de mba hita hoe tamin'ny sabotsy teo nisy anabavy iny izy ty mpanasa lamba ny asany vo heritaona izy zany nanasa lamba de nanomboka heritaona moa zay efa tsy haiko efa 2 taona 3 taona teo zay nefa nampianatra nyty fampianarany ty hoe mila mihetsika ny tanora manao zavatra mba isy fanambinana heritaona zao ianabavy io mbola nanasa lamban'olona heritaona izy taty aoriana na nahazo trano anankiray zao izy efa mividy tomobile anankiroa isaky ny manao varotra pasteur ozy izy reny le vente en ligne reny tonga de mba malafo 10 millions faravakely 10 millions zany le fitahin'Andriamanitra teo aloha ianao ohatra miandry fotsiny fa ny zavatra sain'Andriamanitra ataonao de zao miasa ny tananao manao zavatra ny tananao de misy fanambinana ary za moa zany ao anatin'ity fandarany ity tena manetsika ambopo mihitsy a manetsika ambopon'ny tanora etsehako mihitsy ny ambopon'ny tanora hoe zany ny tanora namanao jerefa tafita aiza ho aiza ianao ka isorana ny tompo zay rehetrarehetra zay sabotsy 24 février ho avy zao a tsindriky foana hoe amin'ny 7 ny fotoana manomboka fa za tena miteny hoe asehoiny fahavononany eo anatrehan'Andriamanitra ny olona vonony zany tompoko raha ohatra ianao zao ohatra ka hoe andeha ilahatra dossier apiditra dossier any ampiasana ka raha miteny ny karana hoe patron amin'ny 7 ny mandray manomboka amin'ny sokatra amin'ny birao tiatsika eto fa amin'ny 9 maraina efa misy olona eo ambavahady ilahatra anatitra dossier satria mino ianao fa voaray ataovy mihoatra lavitra noho izany ny fitediavana an'Andriamanitra ataovy mihoatra lavitra noho zany tsy hoe amin'ny 7 ny fotoam-bavaka de amin'ny 10 ianao vao andeha ilahatra fa na ianao ara tsy mintsony hoe ho tafiditra fa ataovy mihoatra lavitra noho izany tompo amin'ny 7 ny fotoam-bavaka mangetaeta manantena fa iova amin'ny fiainako fa za mbola mampanantenanao ry tanora Jeunes Conquerants rehetra fa tsy maintsy iova amin'ny fiainanao ka de araky ny fanampanantenako moa zany de ny amin'ny sabotsy avy izao koa no anao ny fisariana itsika ireo tanora Jeunes Conquerants mety ho 10 mety 12 mety 15 mety 20 miankina amin'ny fitahinana eo pelantanana satria ireo zokotsika mba efa natsangana orinasa ireo tsy hoe zokotsika kory fa ireo le mba efa taloha zany mba efa nitahin'ny tompo reo ao zao misy anabavy kely anankiray nanome 5 millions izy hoe pasteur 5 millions nomeko le hozaraina ho an'ireo tanora reo ao ny sasany 4 millions no nomeny ao ny sasany 2 millions no nomeny ao ny sasany nanome 1 million maromaro izy ireo de arakaraky ny abetsahany eo no izaratsika nyreo tanora zay voasarika ny anarany amin'ny sabotsy ho avy izao ho tahin'Andriamanitra veloma tompoko Jeunes Conquerants tanora manan-tsaina tanora feno fahendrena tanora mandrava ny sakana rehetra eo anoloana tanora manangana orinasa tanora manan-karena ary tanora manangana tokatrano feno fahasamana zany seminaire izany de natokana ho an'ny tanora rehetrarehetra sabotsy fahatelo ny volana febroary fahafolo fa 17 ary ny fa 9 ny volana febroary samy amin'ny 7 ora maraina tsy diso etsy amin'ny 3 frères andrefa nambohijanahary nahoana no mpitena no avinao nahoana no mandamy vola mirongony sy ny zava-mahadomelona nefa maimaimpona ny fahasambaranao amin'Andriamanitra nahoana ny ady lehilahy sy ady vehivavy ho viravirai ny devoly ny tenanao sy ny vatanao nahoana ianao no mijanona ho manana diplôma manana fahaizana nefa iodikodina fotsiny eraky ny tanàna ary tsy mahita zay atao tanora ratsy fiary ka antitra voaratsy loka mba tsy ho zany enenao fa ilay tanora nanomana ny ho avy hitondra ny fampianarana ho amin'izany ny Pasteur Hery Tiana Randriarimalala ary hitondra ny vavaka ihany koa sy ny tsodrano ho anao manokana ho tahin'Andriamanitra ianao